avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Hernandez assure un résultat exceptionnel. Faites confiance à Hernandez. Manoltranao vaovao. Antsoray dia tonga manantona anao izahay. Iara-dalana isika, mitetika asanao ho vita. Indrana 643 manantona anao ny fampindramam-bola. Manoltranao ny vaovao. Tsy mahatokony mpitondra sy ireo tompona ndraikitra intsony ny vahoaka malagasy sy raha ny fanon-kevitra taorian'ny filazana fa iveriny eto Madagasikara ireo volamena milanja 770 kilao sarona tatsy amin'ny nosy Komora. Tsy mahafapo ny vahoaka ireo tolotra ara-pahasalamana omeny ny ministeran'ny fahasalamana sy ireo ratsa mangaikany ka miditra an-tsehatra ho fanarenana izany ireo mpikaroka vahiny ankehitriny. Tanimbary amina hektara maro ao amin'ny fokotany Andranomena akadikely ilafy no tototra vokatry ny fahavakisan'ny fefilo eo amin'ny renirano ny mamba ny maraina teo ka anaovan'ireo mponina Antsoavo. Horaikitra ny savorovoro raha tsy misy ny fifampiresahany eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ireo navita fianarana teny amin'ny ENS misa 4 manerana ny nosy. Ny fandraisana azy ireo mpiasam-panjakana izay tsy fantatra mazava hatreto. Any États-Unis, pomba ireo palestiniana manodidina ny 200 androany no nitokana mihodidina ny Trump Tower mitaky ny amitsorana ilay teratany siriana mpitarika ny fikambanan'ireo mpianatra université au Colombie izay voasambotry ny mpitandro filaminana ary avetra ny andindininy mahakasika ireo. Ngadondrainy amin'ny valoralina fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra kolo fatirina ny araba tomboky lasy tomboky vavy manasana ihany koa anaraka ny antsiprian'izay toy ny mahazatra matoan-datsoratra anondeha anokafatsika ny fiarahana amin'ity alay ity tsy matokony mpitondra sy ireo tompona ndraikitra intsony ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao raha ny fanon-kevitra nojerena taorian'ny filazana fa averina eto amintsika ireo volamena milanja 770 kilao sarona tao Komoro. Tsy fatokisana ny ainga tamin'ny zavantranga sy ny ainana teto amin'ny firenena manoloana raha goavana toy ireny. Matoan-datsoratra. Mitarika ny délégationna malagasy any Komoro ny governoran'ny banky foiben'ny Madagasikara amin'ny famerenana ireo volamena 770 kilao tratra tany Komoro. Andrasana ny vokatrizay sy ny fiatraikan'izany eo amin'ny fiainam-bahoaka sy ny fiainam-pirenena. Na io aza nefa izany, mbola maro ny resaka mandeha mikasika ilay volamena satria maro ireo milaza ho tompony ary misy orinasa ao anatin'izany izay efa mampiasa mpisolo vava mihitsy akana ireo volamena ireo. Ny an'ny fanjakana malagasy ankilan'izay manamafy fa any Madagasikara ireo volamena ireo. Tsy idirantsika lanina ny mikasika izany fa nanahitra sy nanitona ny fomba fijery dia ireo karazana faneho-kevitra taorian'ny famoahany La Gazette de Comoro io fahatongavany délégationna malagasy any Komoro io. Tsy ho resana ihany koa ny faneho-kevitry ny Komorianina manoloana izany fa ny antsika eto Madagasikara dia misy ireo milaza fa tokony amidy ka anavotana ny fahasahiranam-bahoaka ireo volamena ireo. Taorian'ny fahatrarana ireo volamena 320 kilao sy 700 grama dia ny vato raha tsy hivona no resana tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny volana janoary lasa teo fa ho jerenina ny fomba hahafahana mamadika ho vola na hivarotra ireo volamena tratra ireo. Tamin'izany fotoana aza dia nanamafy any Rajoelina fa mety azona vary hatrany amin'ny 250 sy 270 taonina anaovana asa fanasoavana ny vahoaka ireo volamena ireo. Ny sasany milaza fa tsy tokony ampandalovina ao nosy be ireo volamena ireo. Raha averina, inona no tombotsoan'ny malagasy? Hoy kosa ny sasany nametra-panontaniana. Ny ankamaroan'ny mponina nefa milaza fa tokony ho najanona amin'ny ihany sao hivadika vy rehefa tavaverina eto Madagasikara ireo volamena ireo. Tranga entina milaza fa tsy matoky ireo tompona ndraikitra intsony ny ankamaroan'ny malagasy. Tsy matoky intsony satria ny zavan-tranga sy ireo zava-misy eto amintsika no mampitombo izany tsy fatokisana izany. Tranga efa nisy teto amintsika tokoa ary tsy adinin'ny olona ilay volamena tao anaty coffre-fort'ny ministera nivadika vy ary tsy hita intsony izay vokatry ny fanadiadiana hatramin'ny androany. Rary ny raha metraka ny ahihany ny olo-pirenena ka hiteny fa sao hivadika vy tahaka izany ihany koa ireo volamena 770 kilao any Komoro ireo. Ankoatra ireo, antony maro ny mahatonga ny olo-pirenena tsy hatoky intsony ny mpitondra fanjakana efa tsy matoky saka intsony satria trondro ny laoka.
isan'izany ny firongatry ny kolikoly ny tsy fitohizany ireo fanadiadiana amina raharaha goavana ka manome vahana ireo tsy maty manota ny fisian'ny elanelana goavana eo anivon'ny fiarahamonina ka ny sasany mpanifo efitampoka teo ny sasany mihamanitra hatrany ny mpitondra mividy fiara ika farany lafo vidy ny vahoaka sy ny firenena mihamanitra hatrany ary indrindra ny tsy fisiany ny mangarahara tsy matoky intsony ny olom-pirenena satria na ireo fampanantenana nomena aza tsy misy tanteraka tsy matoky intsony satria lazay nombenombeny fa Madagasikara tsy maintsy mandroso kanefa Madagasikara gisotra no azo tsy matoky intsony satria ny tanimbary totofana sipotehana kanefa voalaza fa ampitombo ny vokabary eto Madagasikara tsy matoky intsony satria voalaza fa tsy hanafatra vary intsony isika kanefa voalaza ihany koa fa ireo volamenantsika ireo aza amidy ka hanafarana vary indray mazava ho azy mantsy fa tsy maintsy vary avy any ivelany io voalaza fa 2,9 taonina ho azo amin'ny vidin'ny volamena io arak'ilay voalaza tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra hatrany izay no matoan-datsoratra ny sampana fampalalam-bavao ho any androany fa mikorontana ary tsy mahafapo ny vahoaka ireo tolotra ara-pahasalamana omeny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo ratsa-mangaikany mandray tanana ho fanarenan'izany ny apikaroka vahiny avy eo anivony IRD amin'izao fotoan'izao miaraka mivondrona Europianina ary an'olotra fomba fiasa mahomby sy maharitra ho an'ny fanjakana onona sainy vehivavy 970 amin'ny ray hetsy no maty eo am-piterahana na fotoana foiorin'ny literana eto Madagasikara araka ny fanadihadiana mixa farany nataony Instat izay ambony ary tsy nahitana fiatsarana raha tatao anatin'ny 12 taona farany ankoatra io ny tazomoka pesta sy ireo karazana aretina samihafa tsy mbola voafehy eto Madagasikara tranga izay maneho fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fisitrahan'ny vahoaka ireo tolotra ara-pahasalamana ny voalohany dia ny amin'ny resaka fanafody zany dia hita moa zany fa be da be ny zavatra izay tsy mandeha be da be ny zavatra izay azo atsaraina ihany koa ary ny anisan'ny tena olana lehibe anankiray ny vangena moa zany sy hita dia hoe ilaina jerena akaika ny resaka famatsiana fanafody manomboka ao arinan'ny niveau distrika moa zany hatrany amin'ny niveau communautaire mihitsiny eo moa zany hoe manahoana ny mety azahoana miara-miasa amin'ireny hoe dépôt de médicaments reny ny faharoa moa zany dia resaka hoe accès aux soins qualité des soins zany hoe inavy no mety mahatonga ny vehivavy bevoka moa zany ny ankizy na aminarary ihany koa samihafa tsy ho tonga eny anivon'ny tompo-pahasalamana teo moa zany mazava be ny resaka hoe barrière géographique zany hoe ny fahalaviran'ny toerana amin'ny resaka qualité des soins indray dia niompana kokoa zany zay amin'ny resaka fahasalaman'ny reny indrindra mandritra ny fiterahana dia ny anton'izay safidy izay moa zany dia hita fa manodidina ny fiterahana io indrindra ny tena mahafaty ny reny sy ny zaza voateraka moa zany ankoatra ireo tokony hirosona ny fandrindrana sy fandaminana ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-mobinantoko eto toerana sy anivelany izay ataony fitondram-panjakana tsy sy ny fifanitsahan'ny asa sy ny toerana iasana azahoana vokatra mahomby eto Madagasikara amin'izao fotoana ireo mpikaroka vahiny avy amin'ny IRD na ny Institut de Recherche pour le Développement sy ny délégation avy amin'ny vondrona Europianina manatanteraka fanadihadiana fikarohana ary ametraka paikady mahomby mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka malagasy ho atolotra ny fanjakana ny fampiarana sy ny fanohizana izany sady manao recherche sika no misy action zay no hoe recherche action anazy zany dia verina moa zany hoe mivokatry ny fikarohana dia hanampy ny tompo-pahasalamana rehetra hafa koa ho raisin'ny mpiara-miombonantoka sy ny mpisehatra samihafa ihany koa eraky Madagasikara analyse contextualisée des besoins zany hoe misy an'ireo mpikaroka au nivon'ny IRD zay tsy avy eto amin'ny Madagasikara zay tsy mahalala tanteraka zany hoe ohatry ny ahoana marina ny eto dia ny tanjona zany tsy hoe hitondra fotsiny izy hoe zao no ataotsika fa midina sur terrain mihitsy zany karazany hoe mitsapa hoe inona avy tokoa miconfirmer na miinfirmer ny hypothèse zay efa nananany zareo meloa zany dia teo anivon'ny région Atsimo Atsinanana sy ny région Haute Matsiatra moa zany no nanomboana nanaovana an'izay zavatra izay mazava be fa ao anatin'ny zone d'intervention ny Union Européenne sy ny mpiara-miombonantoka hafa ireo izay hiara-iasa aminay tahaka ny UNICEF sy ny UNFPA ao anatin'ny programme iarahan'ny Institut de Recherche pour le Développement sy ny délégation avy amin'ny vondrona Europianina isy ny fanolorana paikady sy drafitra kapeny anatsarana ny tolotra ara-pahasalamana fa ihany koa isy ny fijerena ny fomba fiasa sy fahaiza-manondro mpitsabo sy mpisehatra amin'ny fahasalamana manakaiky ny vahoaka ny fomba fandraisan'izy ireo izay marary milina fitsaboana ary anolorana vahaolana miainga eny fotony
androany nahazo ny fankataovany fitondram-panjakana ny asa tanterahany ao anatin'ity programa ezaka ho tomaty ity. Ao anatin'izay pejy ny fahasalamana izay hatrany fa mifamatotra amin'ny toe-javamisy eo amin'ny sehatra maneran-tany amin'izao fotoana izao. Manomboka miatra amin'ny tontolon'ny fahasalamana eto amintsika ny fanapahan-kevitra noraisin'ny filoha Amerikanina hampiatony tetikasa ny USAID amin'izao fotoana izao. Hita taratra ny fahasahirana ny fanjakana malagasy sy mitady ireo afaka hanampy sy hamady vola ho an'ireo tetikasa samihafa. Tranga izay maneho miariary ankehitriny fa miankin-doha amin'ny hafatrany mpitondra eto Madagasikara. Gabailo. Resahina sy hirahirana matetika fa mbola lavitra antsika ny fahaleovanteny. Sehatra maro no ahitana izany: politika, ekonomika, sosial. Taoriany fanapahan-kevitry ny filoha Amerikanina nampiato ny tetikasa USAID na ny sampandraharaha Amerikanina misahana ny fampandrosoana irasan'ny pirenena. Sahirana ny mpitondra eto amintsika. Raha tsy laza afa-tsy any amin'ny sehatra ny fahasalamana izay nahitana tetikasa betsaka no vatsiny USAID vola teto Madagasikara. Raha ny zava-misy ankehitriny miandry ireo opera-mombonantoka ny fanjakana malagasy vao afaka iroso amin'ny fametrahana ny drafitrasa momba ny fahasalamam-bahoaka. Maromaro ny tetikasa vatsiny USAID tamin'izay fa ataontsika tsy ho voatanisa eto izay. Ny impact mazava ho azy fa tsy maintsy misy ny impact ny fanaovana ny drafitrasa araka ny tokony ho izy dia ny fijerena ny fiara-miasa akaika amin'ny mpiara-mombonantoka rehetra. Dia ny ireo mpiara-mombonantoka sy ny mpiatsehatra koa dia efa manao anatin'ny drafitrasany dia efa miandalana isa-taona ny fanatotosana an'izay drafitrasa izay. Ny famatsiana ny klinika mobile zany amin'izao dia tena fiara-misalaha ny fanjakana sy ireo mpiara-mombonantoka rehetra izay misehatra ao anatin'izay. Nanamafy izany ny firosoan'ny Madagasikara mankany amin'ny fitadiavana mpamatsy vola vaovao izany. Nisy olo tena maharitra lefitra eo anivon'ny tahirim-bola ny firenena mikambana momba ny mponina izay miasa sy monina eto amintsika. Mahita ny NFPA eto Madagasikara fa mikatso ny fampandehana ny raharaha eto amintsika vokatry ny fampietoana ny USAID. Nous sommes en train de réfléchir. Tsy maintsy miandry sy mieritreritra ny fomba hitadiavana famatsim-bola sika anavao izany miaraka amin'ireo mpampiasa vola tsy mahazatra ahafahana manetsika ny vola satria ny zava-misy amin'izao dia ny fialan'ny mpamatsy vola tsikelikely manoloana ny zava-mitranga eo amin'ny gouvernemanta amerikanina. Noho izany dia ilaina ny mijery ny sehatra nasionaly, ny sehatra tsy miankina, ny fomba anentanana ny loharano eto an-toerana ahafahana manolotra ireo servisy. Ny roso tamin'ny atrikasa hitadiavana mpiara-mombonantoka anampy amin'ny fanatanterahana ny tetikasa klinika mobile ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany. Araka ny fanazavana voaray, klinika mobile maherin'ny roapolo no misehatra amin'ny titolotra ara-pahasalamana manakaiky vahoaka ity eto amintsika. Ny fahasalaman'ny reny bevoka, ny fahasalaman'ny zaza latsaky ny 5 taona ary ny fisoroana sy ny fitsaboana ny aretina pazony tanora no iantsiroan'izy ireo amin'izany. Ireo klinika mobile ireo izay efa sahirana manatona akaiky ny vahoaka noho ny aratsy ny lalana ka izao misedra olana goavana izao indray. Ao anatin'ny fiaraha-miasa Madagasikara amin'ireo mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika ireo izay hatrany ho tanterahana tsy ho ela eto amintsika andinika ara-piara-miasa voalohany sy eo a Madagasikara sy ny vondrona Eropiana izay tafiditra ao anatin'ny fanatanterahana ny accord de Samoa na ny fifanarahana eo amin'ny firenena Afrikana sy ny vondrona Eropiana. Ho jerena manokana ihany koa ny fahafahana manatsara ny lafiny sosialy sy ny toe-karena ka hipaika amin'ny fari-piainana vahoaka malagasy. Ireo no isan'ny songadina nandritra ny fididiana voalohany ara-pomba fanajana nataon'ny délégation avy amin'ny vondrona Eropiana monina sy miasa eto Madagasikara teny amin'ny lapany mahazo arivo tamin'ity andro an'ity fanampanazavana. On a beaucoup parlé d'eau, noresanay betsaka ny rano, ny jirama, ny herinaratra, ny lalana satria ny vondrona Eropiana dia mampiasa vola betsaka amin'ny fanatsarana sy ny fanamboarana ny lalana eto amin'ny firenena. Izany manokana dia nampahafantatra ny Prime Ministre ny fahavonona ny vondrona Eropiana noho ny fiara-miasa eo amin'ny 2 tonta. Ka ao anatin'izany dia tokony fanakalo hevitra iaona natabatra boribory ampandeha ireo antota taratasy karakaraina. No azavaiko taminy ihany koa ny fahavonona ny vondrona Eropiana sy ireo firenena mpikambana anohy ireo asa amin'ny sehatra isan-karazany ary koa ampitombo izany raha azo atao. De domaine, voire de l'augmenter si c'est possible.
Isan'ny vaovao misongadina ihany koa amin'ity ala ity tanimbary amina hektara maro amin'ny fokotany Andranomena commune Kadikely Lafo no atolotra vokatry ny fefolovaky amin'ny reniranomamba ny maraina teo. Mianjovonjo ireo mponina ary mitaky ny fanamboarana io fefolovaky io sy ny fijerena manokana ny fahavoazana mianjady azy ireo amin'izao fotoana izao. Rina fitiavana no mitatitra ny antsy prian'izay. Vaky ny fefolo teo amin'ny faritra manandrify ny fokotany Andranomena commune Kadikely Lafo ny maraina teo tokony ho tamin'ny 3 ora no ny abetsaky ny rotsakorana sy ireo fako manetsina lakan-drano no nitarika izao fa avakisan'ny fefolo izao raha ny fitantarany ireo mponina. Tany maromaro izay tombanana manodidina ny 10 hektara no tototra. Niakatra ihany koa ny rano ka trano maro ny tebo-drano no ity fa avakisan'ny fefolo ity. Nisy ireo olona taraiky tsy afa-niala tao an-trano voahodidin'ny rano tao amin'ny fokotany Andombotany. Tonga ny sampanampamonjy vona sy ny avy ao anivony corps de protection civile niaraka tamin'ny gendarmerie nanavitra azy ireo ka notaterina tamin'ny lakana nafindra toerana. Miisa fito amin'ny 30 ireo trabona nahitana tokantrano 430 napetraka vonjamaika ao amin'ny EPP hatramin'ny atoandro teo. Satria vanatoro ny olona vonamombona ny avy ny olona dia tena io zany nampisondra ny rano tena benota zany ny rano any amin'ny farany ambony be any zany ny tena stockage le rano avany nivonivona talata mandeha makany azy zany avany tena betsaka le rano farany tetỳ mba kelikely teo ihany ny fambolena ny vary tototry ny rano daholo ny fambolena moa dia tonga dia mikofo ny rano makany amin'ny tambary rano ny fambolena zay tokony vitan'ny olona tao amin'ile trano ny entana rehetrarehetra azy zao dia ao amin'ny atin'ny trano daholo fa tsy mitapavoaka daholo. Itombotrany ny rano ka tafakatra tany amin'ny lalam-pirenena fahatelo teo miteboka kilometrika fahasivy teo Andombotany Ilafy. Manao antsoava amin'ny tompona andraikitra sy ny fanjakana foibe ireo mponina tototra tanimbary sy ny sefokotany itirakaiky ny fahampitian'ny fambolena sy ny fanamboarana ity fefolovaky ity. Angatana zany ny famonjena ny trabona amin'izao hoe tena jaly le vahoaka mazinja amin'ny trabona. Izay zany tena ataona hoe satria tena taraiky zany zao amin'izao tena tsy misy inona mihitsy fa tena taraiky. Izay no angatana hiatoava amin'ny fitondrana hoe ireo zay fa tena pitra. Manao antsoavy izay mba hijerena akaiky amin'ireo fefolo ireo amin'ny fanamboarana dia ohatra zao foana mahazo olona ety izay fahavakisana fefolo izay mila jerena akaiky. Ny sekoly maromaro tamin'ireo toerana voakasiky ny fiakaran'ny rano nampiato avy hatrany ny fampianarana tamin'ity andro ity ka nandefa ny mpianatra nody. Fantelony izao ity fefolo amin'ny reniran'ny mamba Andranomena Kadikely Lafo ity no vaky raha namboarany ny sefokotany Andombotany ny taona 2020 520 ary amin'izao 520 izao. Fatombanana hiakatra an-tanety eo anelanela ny toliara voalosy ampaniany io alina na rapijo vao maraimbe ilay rivo-12 juda amin'izao fotoana izao tamin'ny 3 ora tolakandro teo tany amin'ny 510 kilometatra andrefana atsimo ny toliara no nisy ny foibeny manoloan'izay ho mafy ny rivotra entiny any amorontsiraka atsimo Madagasikara Gabailoa. Rehefa avy namely mafy ny faritra maro tany atsimon'ny Afrika toy tao Mozambika tafaverina tao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ao Mali ilay rivo-12 juda ary mizotra manakaiky ny Madagasikara. Araka ny vaovao azo avy tamin'ny foibe famantarana ny toetriny andro eto amintsika tamin'ny 10 ora hariva teo tany amin'ny 510 kilometatra andrefana somary atsimon'ny toliara no nisy ny foibeny tamin'ny 3 ora tolakandro teo. Voasokajy ho rivo-12 mahery na forte tempête tropicale io juda mitondra rivotra 90 kilometatra isan'ora ary 520 kilometatra isan'ora kosa ny tafiotra miaraka aminy izay manana fianganam-pandeha 420 kilometatra isan'ora. Mikisaka mena atsimo antsinanana manatona ny Madagasikara ity rivo-12 ity ka vinavinaina hiakatra an-tanety eo anelanelan'ny toliara voalohany sy Androka ao anatin'ny distrikany Ampaniha io alina na Rapitso vao maraina be. Vokatr' izany ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka fovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimo antsinanan'ny nosy. Ankoatr'izay hitoetra ny alon-drano ary mety ohatra ny 9 metatra ny ranomasina
any amin'ny morontsiraka fivoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimo antsinanany nosy manoloany zany loza mitatao miloko mena any androy anosy morombe toliara voalohany sy faharoa sakara betoky atsimo ary ampanihy andaniny loza manambana miloko mavo kosa iorombe atsimo antsinanany morondava manja beroroa ary ankazoabo endanina nimponina amin'ireo toerana voalaza ireo hanaraka tsy tapaka ny toromarika omeny tompona andraikitra eny fotony dia izay ihany koa no hoentsika miseny vetivety ao anaty tokafoy mbola maro mifanadiadiana azy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo santionan'izay ny resaka fividianana filohan'ny oniversité n'Antananarivo izay hoentina aminao rehefa avy eo eo ihany koa ny resaka alamady be aza misaraka aminay ary tsika miara-miketrika ilay ho avy mamiratra miara-manoriny mamoriny tsy hijanona tsony satria efa hainao fa tsika tanora no tompony ndao ifandray hitady inspiraka vaovao hanoratra ilay peizy vaovao mety amintsika afaka mamoriny maneho ny maizy atsika efa aty amintsika zao ny baolina tsisy anakantsika satria isika iray mifandray miara-manokatra lalana vaovao ka tonga le fotoana zao dia zao ndao falera Thelma miova o yes. Il fait chaud dehors et c'est encore plus brûlant avec Canal+. Action, suspense, amour, adrénaline. Préparez-vous à des soirées intenses avec les meilleurs films, séries et matchs. Réabonnez-vous à votre formule et bénéficiez de 15 jours offerts sur tout Canal+. Et si vous n'êtes pas encore abonné, profitez de l'offre Access à 55 000 arrières seulement avec kit complet plus parabole. Canal+, quand le divertissement devient brûlant. Sarobidy ny fotoana ka na ny segondra ray azy manandanja aza velo resiny rotoroto ireo fotoana mamy manokana fotoana ho anao sy ireo olona akaiky mifonao ho anofonofinao sy ny tetikasanao miaraka amin'ny Indrina 643 ao amin'ny PAMF miamora kokoa ny fiainana aza miasa saina fa ho karakarainay ianao antso ray dia tonga manantona anao izahay iara-dalana isika mitetikasanao ho vita Indrina 643 manantona anao ny fampindramam-bola mamerina ny arabatrany tonga kilasy tongovavy tonga soindray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ny tiala ity vaovao makasika ny fampianarana ambony avetrany nondeha anokafatsika izay tontosa tamin'ity androan'ity ny fividianana izay ho filohany oniversité n'Antananarivo taorian'ny fanisam-bato ny ariva teo lano filohan'ny oniversité n'Antananarivo ny kandida larina voalohany Randriana Solo Rivo Arson nahazo isam-bato enina amby fitopolo sy dimanjato mifampivoarana ny fampianarana ambony sy ny fikarohana no isany andrasana aminy raha ny fanazavana nentin'ny sekretera jeneraly ny CSS tamin'ity androan'ity ny antsiprian'izay nisokatra tamin'ny 7 ora maraina ary nikatona tamin'ny 3 ora tolakandro teo ny fandatsaham-bato ho an'ny fifidianana izay filohan'ny oniversité an'Antananarivo telo ny kandida nirotsaka ho fidiana raika amby 370 ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ka 490 ny mpampianatra mpikaroka ary 730 kosa ny mpandraharaha asa miandry ny filohan'ny oniversité vaovao ny hitondra fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana ambony mba hampiakatra ny kalitao ny oniversité malagasy mitaha amin'ny oniversité maneran-tany ho ny sekretera jeneraly ny syndikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra na ny CSS mila jerena ihany koa ny fanomezan-danja ny mpampianatra mpikaroka izay tsy ampy ny isan'izy ireo fampiakarana ny laharan'ny oniversité an'Antananarivo raha ampitahaina amin'ireo oniversité rehetra maneran-tany zay aloha zany ny voalohany tsy mandehandeha ho azy zay fa tsy maintsy miakatra ny lanjan'ny
fampianarana ny kalitaony fampianarana ary tsy maintsy miroborobo ny fikarohana ara-tsiansa tsy mandeha zay rehetrarehetra zay raha ohatra ka tsy misy fanatsarana sy fivoarana ny eo amin'ny lafiny fitaovana ny fampitaovana sy ny fototra fitrasa rehetra amin'ny ankapobeny eo ihany koa tsy adino ny fikarakarana ny tontolo ny asa nireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra jaivona telo taona ny fepitaona fiasan'ny filohan'ny oniversité ary voafetra indroa afaka milatsaka tontolo ny fampianarana zay hatrany ho tonga any amin'ny savorovoro ny raharaha amin'izao fotoana izao raha tsy misy ny fifampiresahana eo amin'ny isitra ny fanabeazan'ny pirenena sy ireo navita fianarana teny anivy ny UNS na ny sekoly ambony fanofanana ho mpampianatra miisa 4 manerana ny Madagasikara tsy mbola fantatra treto ny isa anjaran'ny UNS ho raisana ho mpiasa-mpanjakana ho antaona 2024 mbola misy ihany koa ny vary mangatsika tamin'ny taondasa raha ny fanazavana voaray Tojonrina tahiry no mitatitra ny Antsiprian. Mitaky ny amoahana ny note misy ny avidy recrutement faran'izay aingana andraisana azy ireo mpiasa-mpanjakana ny mpianatra navoaka ny UNS misa 4 manerana ny Madagasikara mbola tsy nivoaka ny note ka nanaitra ny Rajoelina ny prime ministre ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy izay rehetra voakasika ireo mpianatra takin'izy ireo ny amoahana ny anjara isa mazava sy mahafapo an'ireo mpianatra nivoaka teo anivy ny UNS ho raisina ho mpiasa-mpanjakana angatahana ihany koa ny andaminana faran'izay aingana ireo recrutement mbola tavelana zay vary mangatsika dia ny 9e vague 2e liste sy ny 3e liste irinay zany mba isin'ny fifampiresana eo aminay mpianatra sy amin'ny raha matoa ministra ny fanabeazam-pirenena ao arian'izao fanambarana ataonay amin'ny ainao manjery sy ny fahitalavitra zao fa miankina amin'izay zany hoe miankina amin'ny fihetsika asehoanareo tompona andraikitra no mety ho fivoara amin'izao zavatra zao ka eto zay dia manamafy hoe irinay zay fionana zay na fifampiresana zay mba tsy hatongavany teo zavatra zao any amin'ny savorovoro sanatriany zany raha vao miteny zany zay hoe savorovoro dia mino sy manateny zay fa fantatrareo tompona andraikitra hoe inona ny tianambara ao ambadik'izay adino ny fitondram-panjakana ny fampianarana mihoatra ireo asa heverina fa lahara-pahamehana eto amin'ny firenena tafiditra ao anatin'ny tsy lahara-pahamehana izay adino ny fandraisana ireo na vita fiofanana teny anivon'ny sekoly ambony miofana ho mpampianatra sistematika ny fandraisana azy ireo ho mpiasa-mpanjakana rehefa vita fianarana kanefa miandrietsika na fanairana tahaka izao hatrany ny fanjakana vao mieritreritra anao ny asa tokony ho ataony efa nanomboka tany amin'ny taona 3 zao no nanaovanay an'ity ady ho an'ny recrutement 10e vague ty 5 zao tsika zao mbola tsy nivoaka ny avis de recrutement ary zay no mahatonga anay manao an'izao fanambarana zao zany avoay amin'izay le notification de recrutement sy le avis de recrutement satria rehefa tsy mbola tonga maky le notification avy any amin'ny ministère ny finance makany amin'ny ministère ny éducation nationale dia tsy afaka mamoaka le avis de recrutement mihitsy ny amin'ny ministère ny éducation nationale ka zay zany mahatonga anay fa ela ny andrasana azy hoe fa rotona mahela dia mba avoay amin'izay le avis de recrutement fa efa tena ela loatra eritrereto moa zany hoe mpianatra na vita fiofanana efa chômeur nandritra zay rotona zay raha tiana ny anana fanabeazana tsara kalitao mila mpampianatra tsara kalitao ny fampianarana olona na vita fiofanana nandany andro izahay mpiofana ho mpampianatra ary nandany vola fotsiny koa ny fanjakana raha tsy ho raisina izahay ho ireto mpianatra raha ny fandraisana ho mpiasa-mpanjakana atotony fitondrana any amin'ny bebaot ny ankamaroan'ny tetibola satria narivony isan-taona ireo voaray ho an'ny mpitandro ny filaminana saingindrisy ny tsy fandrimpalemana kehitriny ny vokatra azo gabraraka rito tsy miatra intsony ny lalàna amin'ny feny fifamivozana eto amintsika amin'izao fotoana izao raha ny zava-misy eto andrenivohitra sy manodidina no jerena samy manao izay tiany ataony rehetra any ka adino ireo lalàna amin'ny feny tsirairay eo amin'izay lafiny fifamivozan'izay Entsora Soarymalala tokony manaja sy mifeny lalàny fifamovoizana avokoa na ny mpandeha tongotra nareo fiara sy ny kodiaran-droa ary mpivarotra eny amoron-dalana raha ny hita toa tsy miantra eto amintsika ny lalàna samy manao izay saim-patana arabaka teny ny tsirairay avy ohatra ny mpandeha tongotra eny amin'ny arabe ny kodiaran-droa eny amin'ny trottoir na ny lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra ny mpivarotra ambany ety zeroa toa milaza nkolaka fa tsy misy voka ny fisian'ireny auto-école marobe eto amintsika ireny
mampianatra sy manorony tsara ho fantatra rehetra izahay hoy ireo nanaovana fanadihadiana na eo azy izany tokony tsy fanentanana bahibe maso fidinana ifotony ampatsiahina ny lalàna mifeny fifamovoizana mitovy amin'ny fianarana rehetra ny fianarana lalàna ka mila fifantohana ra ny fanazavana mpampiasa lalana rehetrarehetra tokony ampiasany code de la route dia ny atao hoe lalana dia mizarako fotsiny lalana raha ase ohatran'izao inona avy ny lalana dia tsisy afatsy ny sisin-dalana sy ny arabe dikan'izay izay rehetra mampiasa n'io lalana io a dia tokony anatra ny code de la route daholo zay ny ampalalana iny olona hoe rehefa mandeha tongotra izy zany dia mampiatra avetrano lalàny mpandeha tongotra tsy tokony anatra ny lalàny famovozana ihany koa izy a dia tokony anatra ny trottoir ny passage piéton sy ny rehetrarehetra le izy nefa mizavatra mifampiankina foana ao anatin'le izy ary zavatra mahagaga rehefa tonga ny atao hoe fanazazina dia ny fiara sy ny moto ihany ny voasazy fa ny mpandeha tongotra tsy mba voasazy zany nefa anisany tokony ampiasany lalàny famovozana ny olona rehetrarehetra isany miteraka loza ny fikorontanana amin'ny fifamovoizana akoatr'izay ny fisekosekoana ny loharan'ny loza rehefa atao ny fandiniana amin'ny akapobeany a dia ny tsy firindrany ny fandaminana amin'ny famovozana amin'ny alalany signalisation routière sy mifampiarana ny lalàna amin'ny mpampiasa lalana rehetrarehetra ary ny tsy fanaran-dalàna ny mpamily ny olona tarihana amin'ny lalana leny dia ny mbola zaza fa tsy rehefa tonga any amin'ny fahazagan-jatsy fa 20 taonany a vao hianatra ny code de la route lasa manahirana be azy ny fanajanany eo satria tsy manaja ny betsaka fa izay auto-école dia miezaka mafy ary izay mahatonga any mizaga boky mizaga mamorona boky mihitsy omena ny mpianatra mba hisensibiliseny ny taranany na ny zanany raha atao hoe tsy mamenatra amin'ny teny dia tsy miatra ny lalàna samy tompona ndraikitra amin'ny tsy fanajana ny lalàny fifamovoizana avokoa ny isam-batan'olona manampy izany ny tsy fahampian'ireo mpitondry filaminana miandraikitra ny fandaminana moto aloha tena betsaka kabeazany a tena tsy mahalala fomba mihitsy satria misisisika be na efa misy olona miampita ary a dia misisika be zareo dia izay mahatonga le accident amin'le izy fa le eo amin'le olona mipita arabe indray a tsy mankeny amin'ny passage ry zareo fa rehefa dia hipita nefa amin'ireny misy moto misisika tampoka dia mety voadona ry zareo dia ohatrany hoe le moto midiso nefa le olona midiso amin'izay faharoa bisy indray a ohatrany hoe mifanenjika be le bisy satria tsy mahazo olona sa tsy mahazo karama dia ohatrany hoe mifanenjikenjika be ry zareo e tokony andray andraikitra aloha ny olona voalohany indrindra tokony fanjakana koa tokony ny polisy tokony hijery manoloana an'izay a ny olona tokony andeha mipasa amin'ny trottoir tsy ampy olona ary tsy ampy ny fampiarana ny lalàna eto amintsika raha ny fifamovoizana no resahina tokony anana teknisianina manokana isika ahafahana mitarika ny olona anatona bebe kokoa ny ara-dalàna isany mahomby ihany koa ny fitezanana sy fampianarana miainga ny fotony tsy andrasana ho feno 20 taona fotoana voatondro ny lalàna ahafahana maka fahazon-dalana mamely lafomba vao hafa vetivety hita taratra tamin'ny fanehoan-kevitra ny taleny serasera ny fiadidiana ny repoblika androany fa ny fisehosehoana amin'ny anyvelany hatrany no mahamaika ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ampifandraisana ny fionana ny tampony ireo firenena mivondrina ao amin'ny ranomasimby indianina navadika hoeto Antananarivo no andraisany io fionan'io raha tany nozobe ny voalaza tandy ampiandohana santatra ny ainy efa hitantsika moa ny araka ny ataontsika tamintsika nandray ny lalao nosy teto Madagasikara andriamatoa filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina dia tena mametraka manokana mihitsy hoe tsy maintsy atao ny fomba rehetra ahafantarana ireo olona manodidina ireo vahoaka sy firenena manodidina ny Madagasikara ny fahaiza fandraisam-bahiny eto Madagasikara ka anisan'izany no tsy maintsy ho asehontsika ao anatin'ity fotoana ho karakaraina ity arak'izany isehoana amin'ny any ivelany fa mahay mandray vahiny ny malagasy no vaindohan-draharaha ny mpitondra fanjakana amin'ny fandraisana ny fionana tampon'ireo firenena mivondrina ao amin'ny ranomasimbe indianina na ny COI fionana ny tampony izay ho tanterahina ny 4 aprily ho avy izao fandraisana fionana ny tampony anaty fahantrana lalina andaniana volam-panjakana amina miliara maro ankilany araka ny tapaka afindra eto Antananarivo ny fandraisana io fionana tampony io raha toa ka Inosy be no voalaza fandraisana izany tany ampiandohana
eno hoe anosy be zay no nieritreretina fa no niaraky ny lafiny toetrandro hitantsika moa fa nesesy any ny rivodoza tatoato ary tena ao anatin'ny fotoanany izay rivodoza zay mihitsy tsika dia nanapa-kevitra ny andriamatofilohan'ny république izay mitarika ny comité national d'organisation zany fa afindra eto Antananarivo ilay izy dia isy ny événement en marche zany hoe fotoana ampahafantarana ny Madagasikara manokana forum économique misy ny activité culturelle izay ampahafantarana any Madagasikara ahafahan'ireo firenena ireo mahita zany sy ny mpiara-miombonantoka hoe inona zavatra azo atao eto Madagasikara ary manamafy an'izay fifandraisana ao anivon'ny firenena mpikambana ao anaty COI izay. Nampahafantarina androany teny Anosy ny logo sy ny trano kalao ofisialy ny andiany fahadimy ny fiorana tampon'ireo firenena mivondrona ao amin'ny ranomasimbe indianina. Loha hevitra voizina amin'izany ny hoe fanjari-tsakafo sy fizakantena ratsakafo makany amin'ny fampandrosoana ny tsenan'ny ranomasimbe indianina. Araka ny fanazavana mbola tsy fantatra ny teti-bola marina hikarakarana ity fionana ity, ny filakevitry ny minisitra no hanapaka izany. Fomban-drazana fa tsy noforonina ny alamady be ireo mpikambana ao amin'ny vondrona mpandalina ny alamady be. Ireto faran'izay ankalaza ny alamady be 5-20 eny Casamalaza Ambomanga ny 7 hatramin'ny 1 martsa ho avy zao ka eto Andriatsilavy no mitatitra ny Antsiprian'izay. Fomban-drazana tranainy nentina nankalaza ny fiandohan'ny taona ara-pomban-drazana teto Imerina ny alamady be izay natomboka tamin'ny fahampanjaka Ralambo ny taona 570 folo sy 900. Maro ny fomba atao mandritra izany fankalazana izany ka tahaka izao amin'ny ankapobeny ny filarany, ny alin-dratsy, mamono voalavo, mampody vadiny sintaka sy ny sisa. Ny arendrina, fandroana fanahy ratsy amin'ny alalan'ny afo. Ny tsy mandrimandry, fotoana fifandraisana amin'ireo fanahy. Ny fandrona, fidiovana ho fandraisana ny alamady be. Fampifanohizana ny taona lasa amin'ny taona vaovao. Ny fotsiaritra, fanaovana sorona akoho tsy mbola avaky masoandro ho fanasana ireo fanahy anatrika ny fankalazana ny alamady be. Ny tatao, fizarana ny vary soso ho fangatahana ny sosiny tsara ho entin'ny taona vaovao. Ny dihin'ny taolo, fisaorana sahady ireo fanahy. Ny tolotra asina, fanatrehana asina, vola ho an'ny alamady be. Ny tsitsika alamady, fangatahana ireo fanahy izay mahasosy sy mahatsara. Ny joro alamady, famonoana omby. Dihin'ny taolo, fisaorana noho ny fahavitan'ny joro. Zara asina, nofokena mitampihavanana, ifanolorana aja sy voninahitra amin'ireo mpanatrika ary mamarana azy ny tsodrano. Miavery zany ankehitriny ary vitsy amin'ireo ankizy sy tanora malagasy no mahafantatra azy. Angatahana hoe ireo mpandalina ny fomba malagasy manoloan'izany, ny famerenan-kasina ny fampianarana sy ny fanabeazana ka hanomezana lanja ny tantara sy ny fomba mamalagasy ny malagasy. Nisy fotoana tena nianarana tany ampianarana mihitsy io resaka fomba malagasy io rehefa resahana tany amin'ny garabola mihitsy zany alamady be. Ary hainy rehetra zany ny alamady amin'ny voalohany taony, volana voalohany, vava alamady amin'ny voalohany taony. Nampianarana zany tamin'ny andron'ny Flot de Altsiraka ngamba no tany amin'ny fanabeazana fototra ny tena nianarana zany. Ary zay nanaovako antsoa foana hoe atsaharo aloha le fandefasana zavatra tsy izy tsy fanarahana ananatina fanabeazana. Mety andiniky nareo Rabe Arvelo idiran'ny zalahy, ny PPR idiran'ny zalahy, ny Anary idiran'ny zalahy. Inona moa mifantatry ny ankizy fa tsy omenao azy eo dia marina aminy. Izay no mety adosoana. Ary zany tsy adosoana himpandala fomba somary tsy ny tiany loatra fa mety ho adosoana ny fanjakana koa zany fa manina ny avela miditra any ny zavatra tsy fampiarana sy ny zavatra tsy ao anaty fandaharam-pianarana. Tsy ny foronina taty aoriana ny fomban-drazana ary tokony amelo-maso izany isika malagasy rehetra. Manoloana ny filazana fa tokony isy andro iray hitambarana amin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy sy ny fangatahana izany ho andro tsy fiasana. Nazava ny hevitra ho an'ny reto mpandala ny fomba malagasy reto. Aleo tsy atao maimaika na iatany potsika makasika an'izay andro tsy fiasana zay satria olovainy taranaka io ary ipetraka ho tantara ary zay no mahasarotiny indrindra anay amin'ny resaka fangatahana zay andro tsy fiasana zay amin'ny fanjakana. Aoka izay tena marina, aoka izay tena izy no apetraka fa tsy vondron'olona na apahana olona na vondron'andriana no ibaiky ny fiainan'ny malagasy ray manontolo. Ho an'ny vondrona mpandalany alamady be, ankalazaina ny 7 hatramin'ny 1 martsa ho avy izao ny alamady be ka eny Casamalaza Ambohimanga
no tanterahana ny ivon'ny fankalazana. Izay ny alamady be fa ho an'ny Etazonia vetivetsika ao anatin'ity maresaka iraisam-pirenena ity. Pomban'ireo palestiniana manodidina ny 200 androany no nitokana mihodidina ny Trump Tower tao New York. Mitaky ny amitsoran'ilay teratany siriana nampitarika fikambanana mpianatry ny université iray izay voasambotra mitandro ny filaminana ny farany herinandro teo. Ity farany izay voapanga ho mifandray ankolaka amin'ny Hamas ka ahina ho voaroaka ary averina ny Syria izay tany fiaviany avy hatrany eo aza ny fananany karatra maitso mamela azy hipetraka ny Etazonia. Ankilany manodidina ny 7 amin'izao fotoana ireo mpanao fihetsiketsehana voasambotra nandritra ity hetsika fitakiana ny famitsorany ity mpianatra teratany siriana ity araka ny taditra trany. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahany ianao nanarak'izay hatramin'ny farany. Mbola marina ny fandaharana hoentina aminao amin'ity alina ity isan'izay ny ankitsim-po iresahana ny fiainam-pirenena sy ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao fandaharan'izay anasananao aorian'izao fampalalam-baovao izao. Mandra-pitafindray ary tomboky lasy tombo vavelo matomboko. Ray dia tonga manantona anao izahay iara-dalana isika mitetika asanao ho vita indrana 643 manantona anao ny fampindramam-bola. Vous a présenté Ni Vavao. El Mondes est sur un résultat exceptionnel. Faites confiance à El Mondes. Vous a présenté Ni Vavao. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.